hatrany manaraka ny meteo amin'izao fotoana izao raha tamin'ity anio ity mbola nazovana hatrany ny tsioky varatra na ny rivotra avy any atsimo atsinanana ka mbola mitoy araka izany ny orana sy ny herik'andro ho any ilany atsinanany anosy atao anatin'ny roa andro avy dia mbola saika matanjaka hatrany izay avaratraza izay vokatr'izany dia mbola mijanona tanteraka ao anatin'ny voninandro ririnitsika mandritry ny roa andro avy fa ny zoma kosa indray dia tombanana mialefitsy kelikely izay tsioka ny varatraza izay ka mety hiverina omaina ny andro amin'ny ankapobeny indrindra ho an'ny voatany ny maripana ihany koa dia mbola mijanona ho mangatsika hatrany aloha ny andro atao anatin'ny roa andro avy fa manomboka ny zoma izay ihany dia misy fiakarana kely kosa ny maripana indrindra ho an'ny voatany sy ny faritra atsinanany nosy iny toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitsy vao maraina misy hatrany ny orana ho an'ny faritra atsinanana Madagasikara manomboka any amin'ny faritra Zavay izany ka hatrany amin'ny distrikany Taolagnaro manerika ny andro ho an'ny ilany atsinanany voatany ary mandraona kosa izany ho an'ny faritra Imelaky ny ambiny moa dia maina hatrany ny andro raha ny toetry ny andro ho an'ny rapitso tolakandro mbola andrasana hatrany ny orana malefaka miatoato ho an'ny morontsiraka na ny faritra atsinanany nosy iray manontolo ary ny herik'andro ihany koa dia mbola andrasana ho an'ny ilany atsinanany voatany mandraona ny andro ho an'ny faritra Imelaky Bongolava sy ny tapany avaratra amin'ny faritra Menabe izay mety arahina orana tandrivindraona vitsy indraindray ny ambiny kosa indray dia mijanona ho maina hatrany ny andro raha ny maripana voavinavina amin'izay andro ny rapitso izay 9 ka hatramin'ny 7 degré celsius ho an'ny voatany ny ambony indrindra ary 7 ka hatramin'ny 8 degré celsius kosa ho an'ny tapany atsimon'ny Madagasikara iny ny morontsiraka atsinanana manodidina ny 13 ka hatramin'ny 17 degré celsius ary ny any amin'ny tapany avaratra andrefana kosa dia 20 ka hatramin'ny 12 degré celsius ny maripana voavinavina amin'izay andro ny rapitso izay ny alakamisy mbola mijanona tanteraka ao anatin'ny orana malefaka miatoato aloha ny faritra atsinanany Madagasikara ny herik'andro ihany koa dia mbola andrasana hatrany ho an'ny ilany atsinanany voatany sy ny faritry Sofia ny any amin'ny faritry Melaky Bongolava ihany koa dia mety mbola ahitana orana tarivindraona indraindray ny tapakandro hariva ny ambiny moa dia mandraona vitsy na mandraona amin'ny tsitokotoko ny andro raha ny maripana voavinavina amin'izay andro ny alakamisy izay 9 ka hatramin'ny 12 degré celsius ny ambony indrindra ho an'ny voatany ny tapany atsimo atsinanany Madagasikara kosa dia manodidina ny 12 degré celsius na 20 degré celsius eo izay maripana izay miakatra kosa nefa izany ho an'ny faritra atsimo andrefany Madagasikara iny ny morontsiraka atsinanany Madagasikara ihany koa dia 13 ka hatramin'ny 19 degré celsius ary mbola mijanona hatrany amin'ny 23 degré celsius kosa ny ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritry Betsiboka ny toetry ny androntsika ho an'ny zoma araky ny efa noresahana teo dia manomboka malefaka ny avaratraza ny tapakandro harivan'izay zoma izay ka andrasana araka izany ny masoandro saika amina faritra maro ankoatry ny tapany avaratry Madagasikara iny izay mety mbola andraondraona hatrany ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra Sava ny any amin'ny faritra Ambatsoana Lanjiro sy ny faritra Sofia ary ny faritry Diana izay mety hoarahina tandrivindraona moa indraindray manakaiky ny district Anambanja sy Ambilobe ny ambiny kosa araky ny fandresana teo dia maina tanteraka ny andro ny maripana voavinavina tombanana misy fiakarana kely ny maripana ary manodidina ny 12 ka hatramin'ny 7 degré celsius izany ho an'ny voatany 12 ka hatramin'ny 17 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 12 ka hatramin'ny 13 degré celsius ho an'ny tapany andrefany Madagasikara iny dia izay indray ny meteo tamin'ity anio ty ary rapisinay fitoana manaraka veloma toko